Dia mbola ankafalinina indray no arabalantsika rehetra any an-tokantrano manaraka ny televiziona malagasy amin'izao takariva izao ary anatin'ny fandaharana mety toetry ny andro hatrany. Ao anatin'izay mety toetry ny andro izay ary ho an'ny 3 andro manaraka no jerena aloha dia amin'ny ankapobeny somary miverina tsikelikely ny oram-baratra aty amin'ny afovoan-tany sy aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy aty. Aty amin'ny manakaiky ny tendrony atsimo sy ny tendrony avaratra no somary ho maimaina amin'ny ankapobeny. Mikasika ny maripana kosa indray dia hiakatra tsikelikely izay maripana izay ao anatin'ny 3 andro manaraka, indrindra moa fa aty amin'ny afovoan-tany sy aty atsimo no tena ahitana izay. Jerentsika amin'ny antsipiriany izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina izao dia maina fandimbin-drahona sy masoandro manerana ny nosy ankoatra ny morontsiraky ny Vatovavy sy Fitovinany ary ny faritra Sofia izay ahitana orana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ny tolakandro kosa indray dia misy izany ny tandrifin-drahona izay mety harankotroka aty amin'ny afovoan-tany mahazo amin'ny Vatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana iny, misy tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny Taolagnaro aty ary mipaka aty amin'ny Betsiboka sy ny atitan'ny Melaky aty. Ny ankoatr'izay, fandimbin'ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27, izany hoe miakatra kely raha oharina amin'ny androany ny maripana ho an'ny rahampitso aty amin'ny afovoan-tany manontolo iny. Mafampana ihany koa ny vao maraina sy ny alina. Ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana, 31 ka hatramin'ny 33 ny mafana indrindra ary 30 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny aty amin'ny avaratra andrefan'ny nosy kosa tafakatra 39 aty amin'ny Maevatanàna aty, 36 aty Antsohihy aty. Any Mampikony ihany koa dia misy maripana hatramin'ny 40 degré Celsius. Toy izay toetry ny andro izay ho an'ny alatsinainy kosa indray dia mbola amin'iny afovoan-tany mahazo an'ny Miandrivazy sy Melaky Betsiboka iny hatrany aloha izany amin'ny ankapobeny no mahazo an'izay orana tandrifin-drahona mety harankotroka izay mipaika aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy, izany hoe Vatovavy Fitovinany atsimo atsinanana ka hatraty Taolagnaro aty. Ny ankoatra izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana ho an'ny alatsinainy dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, 30 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana ary 28 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Araka ny tahantsika dia tafakatra hatramin'ny 40 izany raha ny vinavina any Maevatanàna any ho an'izay alatsinainy izay, 37 kosa Antsohihy sy Mahajanga. Hofaranantsika ho an'ny talata araka ny tahantsika moa izany dia ny tolakandro misy orana hatrany tandrifindrahona mety rankotroka aty amin'iny manodidina ny faritra Boeny, Melaky, Betsiboka, Bongolava, Itasy, Vakinakaratra aty amin'ny tapany avaratry ny faritra Analamanga aty mipaka aty amin'ny tapany atsimon'ny Alaotra Mangoro, faritra Atsinanana ary Vatovavy aty. Ny ankoatr'izay fandimbin'ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana voavinavina izany dia manodidina ny 28 ka hatramin'ny 30 ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, efa miakatra izany ny maripana ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 31 ka hatramin'ny 34 raha toa ka 33 ka hatramin'ny 33 aty andrefan'ny nosy aty. Ny mafana indrindra 39 Maevatanàna ary 36 any Mahajanga any. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.